izy avantsio manao izy amaina sy naratrana olona maro dia tsy na masina dia nampidina misaina teo anivon'ny Antananarivo renivohitra tamin'ity androany ity ho fiaramory indrindra amin'ny malagasy rehetra. Nanoloana ny lozany seho teny Mahamasina Omaly izay namoizana hain'olona roa sy namparatra olona miisa zato latsaka dia nampidina ny sainam-pirenena ny teo anivon'ny kominina Antananarivo renivohitra ho mariky ny fisaonany. Izany no natao dia fanapaha-kevitry ny tanàna Antananarivo. Nitsidika ireo niarambona teny amin'ny hôpitaly Azera ihany koa ny ben'ny tanàna Antananarivo io maraina io. Mahakasika ny lalana kosa indray dia niverina ny sokatra azo ifamezivezen'ny fiara ny lalana teny amin'ny Avenue de l'Independance Analakely rehefa avy tapaka nandritra ny folo andro. Izany hoe tapaka ny lalana teny Analakely nanomboka ny fahenina ambin'ny folo ny volana jona ka hatramin'ny fahenina amby roapolo ny volana jona teo. Miverina amin'ny miaraka izany ny zava-misy efa nirosy tamin'ny fanadiovana ny kominina Antananarivo renivohitra androany ary efa niala avokoa ireo sakana rehetra sy ireo rehetra karazana kilalao nisy teny Analakely nanamarika ny fankalazana ny fetim-pirenena.